Aminareo ry havana ny famindrampo sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Iombona amin'ny fanompoam-bavahana ho fideranan'ny tompo isika. Ny salamo fahazato vakitsika mitsangana ary tsy hipetraka raha tsy aorianan'ny vavaka ianareo. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo: mioby ho an'i Jehova ary tany rehetra, manompo an'i Jehova amin'ny fifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra, izy no nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandriny. Midiry eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Misaora azy, mankalaza ny anarany. Fa tsara Jehova, mandrakizay ny famindrampony ary miatra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinany. Amen. Hivavaka isika. Tonga eto an-tranonao indray izahay ry Tompo Andriamanitray, rehefa notantaninao ka nahadingana ny torimaso saritsary-pahafatesana tamin'ny aliny. Rehefa novimbininao ka naly lalana dia misaotranao satria mbola tsapanay, hitanay, jereny ny masonay ny tananao, mandray anay ampitiavana ato an-tranonao. Fa eo anoloany ny fitiavanao indrindra no miariary ny tsy fahatanterahanay. Fantatray fa te anontany anay ianao, tsy manakavaly izay afa-tsy ny fahadesoanay. Ko mangataka aminao ry Tompo, aorenao aty anatindray ny fanainao masina, aoka hody aminay ny fifaliam-pamonjena. Dia ny fanainao masina izay efa nitenenanao tamin'ny alalan'ny Soratra Masina no mbola irinay, hiresahanao aminay indray, hampianatra anay indray amin'ity maraina ity. Dia hiavao aminao izahay Tompo. Ireo namanay mbola miazakazaka ny andalana ho tantaninao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Ny Jaona 1:20 manomboka eo amin'ny 5:10 hatramin'ny 7:10. Jaona 1:20 hatramin'ny 7:10. Hanaraka ny vaky ny Soratra Masina amin'ny anaran'ny Tompo ianareo. Ary rehefa nisakafo izy, dia hoy Jesoa tamin'ny Simona Petera: Simona zanaka Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavan'reto? Hoy izy tamin'ny: eny Tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy tamin'ny: fa ano ary ny ondrokeloko. Hoy indray izy tamin'ny fanondroany: Simona zanaka Jaona, moa tiava ianao. Dia hoy izy tamin'ny: eny Tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy tamin'ny: andraso ary ny ondroko. Hoy izy fanotelony: Simona zanaka Jaona, moa tiava ianao. Dia nalahelo Petera satria izy nanao in-telo taminy hoe moa tiava ianao. Ka hoy izy taminy: Tompoko, ianao mahalala ny zavatra rehetra, fantatrao fa tianao aho. Hoy Jesoa taminy: fa ano ary ny ondroko. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa. Raha mbola tanora ianao dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao, fa rehefa antitra kosa ianao dia aninjitra ny tananao ary olo-kafa no anikinanao ka hitondranao amin'izay tsy tianao. Ary izany no lazainy hanambarana ny fomba ny fahafatesana izay ankalazany an'Andriamanitra. Ary rehefa voalazany izany dia hoy izy taminy: manaraha. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Araka ny Soratra Masina voavaky teo dia tantara ny amin'ny Petera vita sakafo niaraka tamin'ny Jesoa no manoloana antsika, anontaniany manao hoe moa tiava ianao. Fanahy masina ny ry havana, mbola hitarika antsika sy andresy lahatra antsika hiavao ao anatin'izao hafatra izao.
Tsy maintsy tsy aivina mialoha ny iarahantsika amin'ny Mofonaina ny vitsivitsy momba ny Petera. Petera nandahan'i Jesoa Kristy in-telo talohany nahafatesany izy ilay enjehana indrindra ho tonga amin'ny fahafatesana amin'ny hazo fijaliana. Petera eto amin'ity perikopa ity dia miaona amin'ny tompo rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Ary Petera eto amin'ity perikopa ity dia natony ny tompo rehefa vita ny miara-misakafo. Petera miavao. Avy amin'izany dingana no tsy aivina teo izany, sy akoatran'izay nahafantarantsika ny Petera amin'ny ankapobeny, hita eto amin'izao perikopa izao fa niavao izy ary niavao taorian'ny fiaonany tamin'ny tompo. Tsara ho marihana feo amin'ny 5:50 dia voalaza ny hoe amin'ny anaran'ny tompo rehefa nisakafo izy. Amin'ny dika teny hafa dia manao hoe rehefa vita ny sakafo. Rehefa avy niarany sakafo zany i Jesoa sy Petera ary ny namany dia nanontany amin'ny Petera i Jesoa. Miavao ao amin'ny tompo ny mino. Ny tompo manontany manao hoe moty ava ianao. Miavao amin'ny fitiavana. Rehefa vakitsika ny Soratra Masina dia mifamaly resaka tsara Jesoa sy Petera. Moty ava ianao, fantatrao fa tia anao aho. Fa rehefa rahantsika, ary noana fefa fantatsika zany, satria tsy vo izao ity Soratra Masina ity, eo ambany masitsika, dia resaka tsy mifankahazo ny any Jesoa sy Petera. Jesoa dia manontany ny amin'ny fitiavan'ny Petera azy, amin'ilay fitiavana tsy misy takalona ny agape, fa i Petera dia mamaly any Jesoa amin'ilay fitiavan'ny firahalahy, fifankatiavan'ny mpirahalahy. Amin'ny fanonana grika dia ny hoe agape sy filia. Ndray manontany hoe tiava ianao, agape, ndray mamaly hoe tiako ianao ohatry ny ralahiko. Tsy mifankahazo ny resaky Jesoa sy Petera. Ry havana malala, manavao antsika amin'izany atao hoe fitiavana izany i Jesoa. Tsy fitiavana fifanakalozana amin'ny samy olombelona, fa tena fitiavana tsy misy takalo, tsy mitady tamberina. Izany no anontanian'ny tompo. Rehefa avy ny sakafo, ilay niombinaina teo iny, tsy vitavitany hoe ny avy ny sakafo, fa fotopitorina tsara hoe ianao niara-ny sakafo tamiko ve? Tena tia tsy misy takalo. Sa hoe domina tapany mba andoherany. Dia izany koa ry havana ny fiainantsika. Azadonina isaky ny avy miara-misakafo amin'ny tompo sika toy ny hoe niara-ny sakafo, namaly ny fanasan'ny tompo, dia tsy vitavita ho azy iny hoe lany ny mofo sy ny divay, dia raisina ny Tsodrano, ny Hafatra sy ny Tsodrano, dia ndeha hivoaka ny varavarana dia mody manontany anao ny tompo manao hoe moty ava ianao. Entinao mody fotsiny ve zany fanontaniana izany? Torak' izany koa raha avy nihinana ny Mofonaina ianao ka hirava amin'izao fanompoam-bavahana izao, dia tadidy io fa manaraka anao ny fanontaniana hoe tian'i Kristy ve ianao. Miavao isan'andro isaky ny tafahoana amin'i Kristy, mitsangana tamin'ny maty ry havana ny fitiavantsika ny Kristy. Tsy maintsy hiavao ny fitiavantsika ny Kristy raha vao tafahoana tamin'ny alalan'ny fanompoam-bavahana ka ny fahanany teniny isika. Raha tafahoana tamin'ny fanasan'ny tompo ka nandray ny fanasan'ny tompo isika. Ny olona izay tsy nanatrika ny fanasan'ny tompo dia tsy mba amerenan'ny tompo ny fiavaozana. Ny olona izay tsy nanatrika fanompoam-bavahana ka tsy nandray ny tenin'Andriamanitra dia tsy hanantenana fiavaozana. Raha vita ny sakafo, raha vita izay niarahanao tamin'ny tompo, na ny Mofonaina, na ny fanasana mafina, na ny toriteny, dia izao ihany manontany anao ny tompo, moty ava ianao.
ovay ilay fiainana feno fandavana tahaka ny petera mba ho tonga fanekena. Miavao amin'ny fitiavana. Zay ny andininy fa 5:10 hatrany amin'ny andininy fa 7:10 moa zany. Fa mbola eo amin'ny andininy fa 10:10 fa 11:10 fa 7:10 ihany sika riavana. Tsy hoe miavao amin'ny fitiavana ihany fa miavao amin'ny fanompoana koa. Rehefa manaraka sika dia miova ny toy ny dinidinka indrindra avy amin'ny Jesoa. Ny voalohany eo amin'ny andininy fa 10:10 manontany izy dia mamaly Petera dia izy manao hoe andraso ary ny ondrikeliko. Eo amin'ny andininy fa 11:10 manontany izy dia mamaly Petera izy manao hoe fahano ny ondriko. Ao amin'ny andininy fa 7:10 manontany i Jesoa mamaly Petera ary Jesoa manao hoe aona ny toeny andraso ary ny ondriko. Sa mbola ondrikeliko ihany. Tena fitomboana amin'ny fanompoana ilay fiavaozana entiny dinidinka ataon'i Jesoa amin'ny Petera. Ry havana malala, ny fiavaozana dia fitomboana. Ny fitombontsika amin'ny finoana amin'ny fandraisana andraikitra dia mariky ny fiavaozana koa. Izay koa avadika kely dia azo ilazana azy. Rehefa tafahoana amin'ny tompo isika dia tsy maintsy hiavao ka hitombo fandraisana andraikitra. Ny fiandrasana mitombo famahanana. Ny fiandrasana ondry kely lasa fiandrasana ondry na kely na lehibe. Mety hoe mpampianatra sekoly alady zany ianao. Rehefa avy eo anao dia inona? Ianareo no mamaly. Hoaiza ianao io? Raha naiky havaozy ny tompo. Hitombo hatraiza ny fanorantenanao. Hiavao tahaka ny iny ianao. Ny fiaonantsika amin'ny tompo ao aorian'ny fanompovavana toy izao averina indray na amin'ny fanasana masina dia anontaniana ianao ary ametrahany ianao ho tompona andraikitra hiavao hatrany sy hitombo amin'izany andraikitra izany. Ny fahatelo ry havana miavao amin'ny herim-po izay azontsika alaina eo amin'ny andininy fa 9:10 sy ny fa 5:10. Raha mbola tanora ianao dia isikina fa rehefa antitra ianao dia olo-kafa no anikina anao. Manazava izy eo amin'ny andininy fa 5:10 izany no nolazainy anambara ny fomba ny fahafatesana izay ankalazany an'Andriamanitra ary rehefa voalazany izany dia hoy izy manaraha. Ny fiaonana amin'ny tompo dia fiavaozana koa amin'ny herim-po. Herim-po amin'ny fanarahan-dia izay tokony ho tsaroan'i Petera. Izany voambolan'izany dia nampiasain'i Jesoa fony izy ny antso ny mpianatra ny teny manao hoe andeha anaraka fa ataoko mpanarahantolona ianareo. Raha misy tanaraka aoka izy hitondra ny azo fijaliana ka anaraka. Io voambolan'io dia milaza fa ny fiaonanao tamin'ny tompo tsy vita n'indray mandeha dia hoe andeha tsia fa manaraka ny tompo ianao. Miavao isan'andro ny dianao miaraka amin'ny tompo ary tsarova fa io dianao miaraka amin'ny tompo io tsy mora ho an'i Petera dia ny fahafatesana teo amin'ny azo fijaliana ny tsingoloka no fahafatesany. Tsy andeha amin'ny sitrapontsika intsony isika rehefa niavao tamin'ny fitiavana ny tompo, niavao tamin'ny fanompoana fa mandeha arak'izay hitarihan'ny tompo atsika. Izany ilay miavao ry havana. Mandeha amin'ny fanoloran-tena, mitombo amin'ny fanoloran-tena, tsy araka ny sitrapontsika fa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo, ireo ny hafatra izay nanafarana antsika. Tsarova fa isaky ny vita sakafo miaraka amin'ny tompo ianao dia anontaniany ary omeny andraikitra dia tafiany herim-po mba havita ny fanarahana azy hatramin'ny farany. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo misaotra anao izahay fa mbola niteny taminay indray ianao ary manaitra ny fo sy ny saina ary ny fanahinay. Hay rehefa avy misakafo miaraka aminao izahay dia manana fanontaniana
mety tsy azonay ianao atao aminay. Ny angatanay tompo dia ny fanainao masina no ampandrianay mandrakariva izany fanontaniana izany, hitarika anay amin'ny fandinihan-tena ny amin'ny fitiavana ianao, mba hitombonay amin'izany, hiavaozanay isan'andro amin'izany amin'ny alalan'ny teninao, ao anatin'ny fanasana masina izay ombonanay amin'ny mpianakavy ny finoana. Ny angatanay dia ny asanao amin'ny alalan'ny fanahy masina, mampahatsiaro anay fa nomenao andraikitra izahay ary tianao hitombo hiavao amin'ny fandraisana andraikitra. Ny angatanay dia ny fanainao masina hitarika anay amin'ny lalana izay tianao andiananay fa tsy nisitraky ny fonay. Dia mino izahay tompo fa fiainana feno fiavaozana vokatry ny teninao namanana anay ny fiainanay androany. Ivoaketo izahay dia orenay ary hovalianay mazava tsara ny fanontanianao manao hoe moty hava ianao. Voniny izahay hiasa ho anao, voniny izahay hanaraka anao. Dia indreo indray ary tompo ny fandaharam-potoana izay heverinay ho amin'ity herinandro vaovao ity, ho an'ny tontolo andronay. Hamasino ireo, hamarino ireo ary ampio izahay amin'ny fikasana sy ny fanaovana. Indreo koa hitanao ny heverindreo manodidina anay mba ho tanterahana. Misy amin'izy ireny mety efa eny an-dalana mamonjy asana fianarana, misy amin'izy ireo mbola eo am-piomanana, misy amin'izy ireo marary ampandrina. Dia amin'izany rehetra izany tompo, ianao no hijery azy ireny, hitsinjo azy ireny ary anaitra azy koa amin'ny fanontaniana manao hoe moty hava ianao. Mivavaka aminao ho an'ny firenenay, mivavaka aminao ho an'ny fiangonanao. Mbola anatin'ny fivoriany ny mpiandraikitra foibe Fjkm dia ianao tompo anome herim-po, herim-panahy, herin-tsainany rehetra mba hampivondrona azy ireo hamoaka fehi-kevitra tokana araka ny sitraponao fa tsy araka ny sitrapo-tenany ihany, ho fampandrosoana ny fiangonanao. Dia ny mahasoanay tompo dia angatahanay mba ho tanterahanao. Fezinay ny vavaka nampianarin'i Jesoa manao hoe rainay izay ny an-danitra, ho hamasina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Omeo anay amin'io izay anona sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza nitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa amin'ny fahatokina ny Tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompo. Andriamanitra ny fiadanana izay nitondra ny Jesoa tompontsika mpiandro indro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny ranon'ny fanekena mandrakizay. Izy ane hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra, hanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Mandihana amin'ny fitiavan'ny tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.